Za ty tsy hagnano zegny. Eky anao faha mandeha agny. Tsy ekeky na zegny raha nangatahinao na tsy zegny fô zegny dianaha ty. Karakory Joe. Tsy mbô hiahodina alainay ndraiky izy mivôlagna zay. Iarô za ke nagnino andeha andia aligny atsika rogny e. Aha, za tsy azonao aminjegny e. Ary anao zegny miseho mamalivaly, ataova moramora vavanao fô hafa aminah ny fahefagna. Ataova zay ataonao fa za tsy hagnano za. Mitsapa vy mamay anao zegny, ambesa fô ampahitako anao izy. Akory, mbola mangiagiagy za mbô. Anao ty ô tsy nampandry za lahaly. Andeha ariko an-dranomasina anao ty. Kara firahiny ka izy io. I raha teo manao fa miherin'olo e. Mbola le boka igny. Nao ty niany iroko mefeky nao ty niany za tsy eky fa. Anao teo mankalefaka za tsy nampandry zalahaly. Oy! Andeha levika an-tany anao. Lavanao azy. Mankalefaka olona tsy manjary teo. Nao nia. Megoro fo. Kolo. Kalefa kolo. Volagna edy anao ty. Tsy mbola misy dridridrananao ke. Cornotica! Maty Oe, momonya. aziroagna za fô maty. Oe, oe, oe. Tranao megore. Atsa. Talaky agnela aminjay fa nafinafy tsabo lay lahaly igny. Namadiky moasilahy. Tegna namadiky. Anandry. Eleky nivandrivandragna fitody sababon-draha. Asa mbô manakory eky ide zany. Asa mbô nagnano edy ninazy. Nagnino ma za alevigninao Joro? Aza atao taminà magnindroa fa tsy tiako e! Izy koa mbola alevina anao za aleviko anao. Efa vita fatidra aminao za, atsika tsy misaraka zegny eky Lefika mandrakizay. anao. Ataoko ino hagnano fatidra aminao? Anao foa mandeha mbola tafirina an-drano akato ko i raha tsy manjary igny. Eh maty zahay. I raha fa naleviky nitsindriko vato. Masantokony raha tsy amelogno e. Ah, tsy. Anao ndraiky zegny mahay raha momba za tsara beky. Ah, sy. Regninao sira. Azonao ono za nagnontany anao take hoe lamba karaha zao karaha zao zay. Za bôka tegna hitako mahatsiaro sambatra za manana anao io. Zegny mahatonga za mantsy tafagnotany karaha somary tsapaiky hely anao. Ah, manafo. Raha tsy vintina manafo anao e. Nantoka nipetraka ambotrika anao koa manafo i raha io man. Masantokony raha manafo zigny e. Maty mafy. Vonjy manafo maty. Ha, Hatsa. ninahiny ko manafo niroko igny ko manafo. Efa tsy nigodina za edy. Oh. Uh-uh. Ninahiny ro naleviky. Nitsindriko vato. Mbola nieriny tan-tragno take ka nandeha nigodina za. Tsy haiko hafa ataoko maty za. Za manafo lany fagna aminao ke. Za tany ko nitontotry za. Manakory kay manafo ny akany. Zako nagnano Satria zegny. raha nataontsika ny mitovy fogna. Nivadian'ny olo hafa tsika. Tegna ko ny lamohinga tamin'ny raha tsy manjary atsika ty. Ke akory atao. Za herina aminazy igny e, tsy? Eh, manao anao raha zo mierina aminazy ke. Fagnino fo? Alino mandeha mizaha moasy hafa mandeha malaky fagnafina fa maty atsika. Tsy maintsy afagniniky raha mambotrika anao mana. Fô tsy aminazy eky anao mandeha. Za olo hafa. Oy, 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 oy. Bon, za rô andeha mana fô e. Andeha zaho moasa fa zaho, zaho ko fagnafaninao io, tse. Eh. Za manao fa tsy haiko ataoko e. Ary izy ky tsy raha maivina paracétamol na aody amina pharmacie mana. Tsy zegny fô mana fa andeha mizaha fagnafany. Aminjare mpagnano raha io fô angatahantsika fagnafany izy ky. Bon, andeha tsakaraka moasa araiky za andeha hanalako fagnafany izy, tse. Bon, za fa izy e. Ok. Anao maivina mana fô aloha. Nanankory manao ny hazakazaka efa meky be mitsibontabontoka ty ao. Ah, ataonao ino malay ana? Nanankory moa raha nikoraniko tamin'andre igny. Anao mamboly tsy pare foagna amin'izay. Mikasiky ino? Ty volamena zay? Ah! Zegny kono rô tady vola e. Za tsy miasa loha ny nofinofinao zay fa gogna koa marary fa mampiasa loha za ke. Raha mararin'ino loatra. Nahazo ody ratsy avy tamina moasy. Ke indesigna mandeha, tsy indesigna mandeha amy dokotera fa la osanao mandeha araiky magnano karaha nike ndraiky kamaradinao marary. Zegny akô tsy maivina dokotera. Efa moasy fô solution zegny akô. Moasy? Tsy vahaolagna rô fandehanana moasy zany e. Eka aminao miregna. Ke tavandrainao tsy gogna akô ho faty akô. Tsy aminao baky zegny anao tsy amborony zegny. Tsy zegny, tsisy raha tsy hain'Andriamanitra atao. Misy dirin'Andriamanitra zegny ke ho anao. Za rô zalahy inao fotoana amy toroteninao zegny e. Anao ka tagnano zegny mindô mamorona mpiangonana akagny. Agny ô misy olo mitandregny zegny fa tsy za nde ataonao zegny. Tsy marigny. Sambatra zay matoky an'Andriamanitra. Ke anao metetiky eo labe tondra fiangonana aby marisy maso zegny? Tsy zegny. Tsy olo mitondra fiangonana io agnasitragna azy. Fô finoagna anazy amin'ny Andriamanitra. Ke ataoko akory? Marary koa ny olo zegny akô e. Tsy zegny. Amy Matio de milaza karahan'izao hoe indro efa namiako fahefagna andreo agnitsika menaragna sy mengoka ary ny hery rehetra nanano fahavalo. Tsisy tokony atahorana andre izegny. Ary mbola misy ka amy Deuteronomia koa mivolagna azy manangana tsangambatotsampy ho anao fô alan'Andriamanitra zegny. Ke aloha tsika andeha agnatogno azy agny, hierina aminazy agny antsika. Izy ka tapa-kevitra izy maivagna fô izy niany. Marina anao izy ke zegny? Ao, izy ka maty ka marady. Anao tsy ambelako môre. Azy magnary toky, aloha tsika, aloha. Ao. Sagnatria, andre ndraiky moa tegna tapa-kevitra hiala amy raha tsy nanjary nataonare zay. Eh, za tegna tapa-kevitra. Izy ka zegny masitrana za, za tapa-kevitra za hiala. Idezy tsy haiko e, fô za tapa-kevitra. Zao edy raha raiky koragniko amin'andre e, tsy tian'Andriamanitra hevitry misalasala. Fô izy ka tapa-kevitry, miroso avy hatrany. Aloha tsika agnantso tompon'andraikitry ny fiangonana dia tiako mampatsiahy andreo misy tenin'Andriamanitra vitsivitsy ato amin'ny Salamo toko faha 34 andininy fahenina. Dia alohan'ny hamakiantsika an'izegny dia hivavaka fohy zay satria tenin'Andriamanitra zegny masina, afaka magnasitrana ho an'izay mandray azy mino. Ke hivavaka fohy atsika aloha atsika maka an'izay teny zay. Andriamanitra raiko, misaotra anao zay raha mbola tonga agnatin'izao tokantrano izao. Afaka ndray Jesosy malala ny ho voninahitrao amin'ireto olona ireto ianao satria mino izy ireto Jesosy ary tapa-kevitra amin'ity andro niany ity. Ka raha hizara ny teninao za Jesosy eo, anao angatahako, ampitoetra ny teny zegny, ampafantatra azy ireo ilay tegna tianao tongavana amin'ny fiainana anjareo. Misaotra indrindra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny toko faha-34 zegny ny salamo vakintsika manomboka amin'ny andininy faha-6 dia amin'izay faragnantsika akagny. Mivaky toy izao izy ato amin'ny anaran'i Jesosy, Ity olona mahantra ity niantso dia nihaino Jehovah, ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Dia amin'ny andininy fahavalo ato, milaza koa izy hoe, Andramo ka izahao fa tsara Jehovah, sambatra izay olo mialoka aminy. Matahora an'i Jehovah ianareo olony masina, fa tsy hanan-java-mahory izay matahotro azy. Dia mbola tohizantsika amin'ny ambanimbany ato, amin'ny andininy faha-11, magnantso antsika zanaka izy, Avia anaka, hozy, mihainoa ahy, ny fahatahorana an'i Jehovah no mampiarina anareo. Na iza na iza ianao no maniry fiainana ka tia andro maro haharitra ny soa, dia arovy ny lelanao amin'ny ratsy ary ny molotrao mba tsy hiteny fitaka. Halaviro ny ratsy ka manaova soa, mitadiava fihavanana ka araho izany. Ny mason'i Jehovah dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny mihaino ny fitarainana. Ny tavan'i Jehovah tezitry amin'ny mpanao ratsy, mba hofongorany tsy ho eo aminy tsy ho eo amin'ny tany ny fahatsiarovana azy. Ke zegny zegny tenin'Andriamanitry zegny hoentigna amintsika aketo, mivôlagna izy akato hoe, ity olo mahantra ity ozy niantso dia nihaino Jehovah. Izy zegny tsy mizaha ôlo manjary na ôlo mijaly mankôry fô mitô fôgna fitiavan'Andriamanitra ôlogno araiky izy koa fa madio fô magneky azy amy teniny. Ary izy mivôlagna andramo ozy ka zahao fô tsara i Andriamanitra zegny, sambatry zay ôlo mandeha manompo azy, mialoko aminazy, mitavandra azy, tsy mitavandra raha hafa fô mitavandra Andriamanitra fôgna amy fiaignananazy. Matahora azy ozy fô anao io hôlognonazy. De akato koa izy mbola mivôlagna avia zanako ozy, antsika io tsy zanajanaka bibibiby mitetitety tanàgna magnan'igny io ke le raha hitantsika igny akagny ehe io hoaniko fôgna le raha tiantsika atao ataontsika, magnatôgna zanako ozy fô mihaino anao izy. Amy raha jiaby problème misy amy fiaignananao, mitandregna anao izy. Marary anao ke izy afaka agnasitragna anao. Fô anao mila mandray azy amy fônao madio mbô hagnala an'le aretigny misy amy fiaignananao. Na iza na iza ianao no maniry fiainana ka tia ny handro haharitra ho soa de mila manompo azy. Izy koa tianao haharitra amin'ny fiainana tsara zegny, mila manompo Andriamanitra, mila matoky azy anao, na mafy problème-nao, na mankôry hady atrehinao, anao mila matoky azy, zegny no tiany. Ary akato izy mivôlagna, alaviro ny ratsy ozy. Izy koa fa azonao onony fô ratsy lalagna nomboanao teo, ialagny zegny mbô hiaignan-tegna amin'ny soa araka ny tenin'Andriamanitra ka tsy zah nivôlagna izy ty, Fô ny Baiboly magnambara ary Andriamanitra nampaminany natonga hisoratra ty mipetraka agnatin'ny Baiboly ato. Mitondra fagnafahagna fagnasitranagna ho an'olo i Jesosy Andriamanitry izay namonjy olo hafa afaka mamonjy anao. Merci madame. Karaha fa azokazoko igny raha zegny, karaha fa hisavasava za zegny. Karaha fa nisavasava za zegny naregny. Ke savasava ke anao fefô ndry. Mangalangala hegny mbola Fiasan'Andriamanitra zegny mahagaga fô ny fô mitondry raha zegny, rariny izy koa hitsangana hisavasava satria fô madio fô izy, mazava amin'Andriamanitra fônazy, afaka miasa miteny raha jiaby zay volagniny vavan'Andriamanitra tsy maintsy mitondra fagnasitrana mitondra fagnafahagna ho amin'olo araiky madio agnatin'ny fô. Tsy madila hitantsika miteratera mitety lalagna igny fô ny fô ny zava-dehibe mitondra fagnasitranagna fahafahagna aminy raha jiaby mavesatra zay misy amy fiaignanantsika. Ie, ke zegny izy ry havagna e, ke raty mbola misy tenin'Andriamanitra araiky zay mivôlagna fô fa toy izao nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao izy mihaino ny zanany lahy tokagna mba tsy ho very le mino azy fô hanagna fiaignana mandrakizay. Ke antsika aketo ty zegny andrefa nagneke io de fa hanagna ny fiaignana mandrakizay satria fô mino azy. Ary ino ma raha ataonao ty e? Aza lambilay raha ty oro ny aza. Ah chérie, oh, oh, alodro. Ah, vedi alodro. Ah, nafa kely. Nankory ndraiky manao mitsabo raha magnano. Hein? Ah. Ino ma probleminao? Nagnino manao? Ino mahatonga anao magnano? Hein? Ah? Auza. Vadiko diso za e. Tegna diso za mifogna aminao za fa diso. Bon, zao ne izy, zao izy. Ok zay, ok. Ok zay, zao e. Azafady aminao mifogna za azafady vadiko. Zao raha Diso za volanika tsy hagnano aminao. eky. Zao raha volanika aminao e. Ny olo mpivady tsy maintsy misy hady fogna. Fô hiady zegny ny mbô raha andeha hagnamboatra raha mikasika atsika ka izegny. Ary zegny raha nahatonga za nagnontany. Magnano akory ndraiky manao za. Tsy haiky raha nahazo anao noho ny devoly misarontsarona aminao, pantsopantsogna anao isan-karazany. Ary anao tsy tokony raha nagnano ino ataonao izy ka fa nisy raha nagnano io fa tokony nitady za anao. Tsy vontegna magnano io vahaola. Vadin-tena tian-tena, andeha zodigny tany misy azy, zegny ny vahaolona farany malaky sady tsotra ve mahomby. Kela havaka anao mamoky teny fifonana zegny aminahy. Anao, ia, za ndraiky anao mivôlana aminao za mba amboara fô saigninao fa tsika mbola hikoragna misimisy mikasiky raha zegny. Satria tsika igny samby mbola nientin'ny fo mafana ary olo mpivady zegny tsy maintsy magnano. Ikela za mbola nitondra siranahy hely. Avy avaka agny za raha magnano io ndraiky edy raha ataonao. Tsy vahaolana raha magnano io. Akory akaty Joro? Eh, zany nomboan'ny zalahy akaty io. Olo marary, karaha darafo ndraiky ambony fandriana, raha nandeha Ajo! Karakory? Anao karaha gaga? Anao mafy naivina. Nahoana nareo no mitady ny salama amin'ny toeran'ny marary? Efa sitrana izy zinoa ny herin'Andriamanitra. Anao iso lefoka rô. Karaha mitempatempina ndraiky anao. Deo. Nanakory tsara be anao ty rô. Nahoana nareo no misalasala no sady miahiahy? Zaho ihany ty. Ilay Job mpanao mangamahazo fahiny, fa efa niova aho ankehitriny noho ny famindram-pon'Andriamanitra. Ke karakory dezy rô? Naivagny rô za e, en forme tsara be za ke. Hama, naivina anao mala. Ravoravo mala nahita anao. Naivagna rô. Monao tsara be mala. Ah, en forme za hitanao ke. Normal. Naivagna. Ah, manao. Eh, misaotra anao rô e. Izy ka tsy anao za ohatr'izay donc efa mivantrika e, efa esquelette fa eky tavela. Fa tsy narianao za tanatin'ny Za mahita anao ndray salama vatana anao ahoana ko loko tegna forme marina. Za ko en forme, tsy anao mahita za magnano lavalava tagnany i terana fô i fô. Za hitanao fa tsisy raha mararirary. Lasa ny masantoko. Mankasitraka zalahy e. Ha. Tsa e, tsisy fisaorana manafo e. Zegny no mampinamina. Ary tegna tsara tsika mifagnampy magnano io tsika tsika kofa afaka an'olo votraka araiky. Marina zay. Za ko nga atsika nga mbô vola amin'ny. Mbola anjavona atsika ty. Za ko nga avy nisy peza sambarany raha voalohany raha niditra tambotrika anaty ko. O nahita lakintana zany brigna avy tambony fandriana ko. Anao zany ro alina izy tsy bontabontoka za. So za zany io misy raha manisy eo Eh, leky nivandrivandra mbô tojo masonagny atriky na sababon-draha. Ah, chérie. Oui, allô? Efa vita, efa andeha manao, pare. Ia, pare koa zay. Oh, mamboariny hely. Merci chérie. Tonga eto moa zany zay ry havana andeha hitory ny filazantsaran'i Jesosy dia Misy tenin'Andriamanitra fohy izay nozarainay eto sy fijoroana vavolombelona izay ataon'ny ranadahy ato ny amin'ny famonjen'i Jesosy azy. Koa angataka antsika jiaby zegny mba hitandregny an'izay fitoriagna filazantsara sy fijoroagna vavolombelona izay ataonay eto amin'izao toeragna zao. Fa mialohan'izegny dia misy vavaka fohy zegny ataontsika mialohan'izay fijoroagna vavolombelona sy tenin'Andriamanitra fohy izay dia hiara-hivavaka tsika. Misaotra Anao izay ry Andriamanitra Rainay izay tsara indrindra any an-danitra raha mbola tonga eto amin'izao toeragna izao izahay hitory ny filazantsaranao sy hampahery ny olona eto amin'izao tampon-tanàna izao koa mankasitraka Tompo fa izay zaraigna aketo niany dia fantako fa Anao Andriamanitra mitoetra an'izany ao am-pony tsirairay avy hitondra famonjena amin'ny anaran'i Jesosy Amen. Dia amin'izao fotoagna izao moa zany antsika hijery tenin'Andriamanitra fohy ato agnatin'ny Lioka toko faha-19 andininy faha-10. Izay mitondra Baiboly, raha miara-mahita dia mivaky toy izao, Fa efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Ka agnatin'izay tenin'Andriamanitra fohy izay no andraisantsika lesona hoe, Efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Zo moa ilay Zanak'olona tsy iza fa Jesosy, izay efa nanolotro aigna Azy hamonjy antsika tsaraikaraiky, tao agnatin'izay ny famonjegna za, tao agnatin'izay ny famonjegna an'ireto izay miaraka aminà, ary tao agnatin'izay famonjegna an'izao ranadahy izay hijoro vavolombelona ho regnintsika afaka fotoagna fohy. Dia magnantegna za fa antsika jiaby izay miheno koa dia hiova amin'izay mety toetra amin'ilay fijoroana vavolombelona izay ataony ka andeha handray an'i Jesosy. Dia ameako azy avy hatrany ny fijoroana vavolombelona dia avy eo hamamaragna ny fotoagna. Eny ary ry havagna aby, misaotra ny ranabavy nanome koragna. Araka ny efa nambarany teo moa, voninahitra ho an'Andriamanitra no ahafahako mijoro vavolombelogno agnatrefantsika jiaby amin'ity andro niany ity. Dia araka zegny nambarany teo zay. Dia misaotra an'Andriamanitra noho ny fahasoavagna lehibe izay namiany amin'izay famindram-po izay. Za tokoa moa tamin'izaho mbola tsy tsy nandre an'i Jesosy dia agnisan'ny niaigny tagnatin'ny nilomagno tagnatin'ny asa ratsin'ny satana zay. Ny tsaboky aby, ny karazan-draha tsy manjary jiaby ary nandramaniko izay rehetra mifanohitry amin'Andriamanitra. Agnisan'izegny ny fihinanan-toaka efa tsisy dimansy, tsisy sabotsy, tsisy talata, mandeha fô isan'andro isan'andro. Agnatin'izegny koa ny fifohagna sigara sy ny zava-mahadomelina maro samihafa. Indrindra indrindra fa ny jangajanga tsy mitantoaka dia ary indrindra fa ny fandianana amina moasy. Ny tenako izay mikoragna amintsika eto dia efa agnisany ny impondry nitsofotry tagnatin'izegny tragno moasy zegny andeha nitady aody mampanjary. Eo koa moa rahalahy Dezy zay moa agnisan'ny mpinamagna be tamin'izegny asa ratsy zegny. Tegna niaignanay totokiny raha jiaby tsy manjary zegny. Nandehananay ny moasy nitady aody mampanjary ary misy fotoana moa karaha ndraiky mavoely zahay fô kanefany tsisy mahery ambonin'ny Andriamanitra. Dia taty avafara moa dia nisy problème maventy nahazo zahay. Indrindra fa ny tegnako izay mivolagna zegny narary za. Isaoragna moa i ranabavy teo rehefa nitrotro tamin'ny rahalahy takato nagnamia soso-kevitry nitariky zahay ary nandresy lahatra fa hifikitra amin'Andriamanitra. Ka rehefa nandre an'i Jesosy zay ry havana dia nahatsapa.